Tanzo ni AFAMM na ni Association des Femmes Handicapées de Madagascar ni ananandro pkiambana oam ni falovatena ara toekarena pkiambana roapolo amby zato no nisitraka fiofanana ary nahazo fampitaovana omaly vokatry ny fiaramiasa amin'ny Kizoeze izay tahirim-bola ho an'ny vehivavy afrikana ety amin'ny tany miteny frantsay. Andeha ho araha itsika izay fanadiadiana izay eo amin'ny sarin'ny Claudia Rasoulson sy Mamra Samoely. Fanamby lehibe ho an'ny AFAM na ny Association des Femmes Handicapées de Madagascar ny ananan'ireo mpikambana fahaleovantena ara-bola amin'ny alalan'ny fananana asa. Ankoatr'ireo vehivavy manana fahasembana izay voaray miasa amin'ny sehatra samihafa, dia misy ihany koa ireo izay misafidy ny hiasa tena. Mitaky fahaiza-manao sy enti-manana nefa izany. Tetika sahiray no volavolain'ny AFAM mba ampiroborobona izay asa tena ny vehivavy manana fahasembanana izay no nisitraka famatsiam-bola avy amin'ny Xoeze na ny tahirim-bola ho an'ny vehivavy afrikana ety amin'ny tany miteny frantsay. Tory ny fiofanana telo volana izay narahan'izy ireo dia mpikambana roa ambin'ny folo ny AFAM avy any Fenerivest, Bealalana, Manakary ary Antananarivo no nisitraka fampitaovana samihafa omaly teny amin'ny lepave Antaninarenina, fitaovana izay mifanaraka amin'ny asa izay efa taony ary entina anatsarana izany. Anisan'izy ireo i Augustina avy any Manakara. Teo fetranan'le fifanana somary misarosarotra ihany satria lavidavitra ny any Manakara, dia moa ilay izy misy tombontsoa manokana dia tsy maintsy hoe atrehana izany, dia nataony moyen rehetra, dia natonga na safidy hoe friperino atao amin'ilay kako izany, dia hoe asa mora ho anahy izany ilay izy, dia mipetraka izany dia client fotsiny ny vita. Ankoatra ny fampitaovana dia nahazo fauteuil roulant ihany koa i Augustina. Ireo izay misehatra amin'ny resaka zaitra ohatra dia nahazo la machine, ireo mpivarotra dia nahazo fitaovana samihafa mifandraika amin'izay asa izay ihany koa. Ny tohana nomenay aloha izany a dia fitaovana, izay izany ny azo tsapahitanana hita maso fitaovana, fa ny ankoatran'izay a dia efa nomenay fiofanana ry zareo hoe a teo a intelometona. Ilaina be io fiofanana io satria tena any amin'izy teo fikarakarana andrareo, fanomanana andrareo izany ara-tsaina aiatrika an'izany hoe fandraran'izany, tsy homorakivy a, tsy homora sosotra raha misy ohatra ny mety hoe kritika entin'ny mpanjifa, dia raisina ampitiavana izany a, jerena hoe inona no mety anatsarana izany a ny asa toko. Dia ankoatran'izao moa izany mazava loatra dia mbola misy ny asa fanaraha-maso ary a mbola azona ianampiana andrareo, dia ny AFAM fotsiny indray izahay ao anatin'ny AFAM dia izay manana kitapom-bola atao hoe caisse de solidarité izay, dia mbola afaka mangataka mindram-bola ao anatin'ny caisse de solidarité io zareo any arina any a raha ohatra ka hoe manana an'izay filana izay. Ny solotenan'ny ministeran'ny mponina izay nanome voninahitra ny lanonana dia nanorotsorotra ny mazava-dehibe ny fandrafetana ny politika nasionaly mikasika ireo olona manana fahasembanana. Nanamafy ny mazava-dehibe izany ny AFAM. Fa raha tena hoe tianao tena hoe hivoatra azo tsapahitanana ary maharitra ny fiainan'ny olona sembana, dia tsy maintsy miasa ianao eo amin'izany resaka hoe texte juridika zany, ilaina zany le politika nasionaly, ilaina zany zany. Fa ny eto zany zao azo ataona izao fanomezana pareazy, fanomezana fitaovana mpamokarana tsara, famiserana mandalo. Fa ny tena tsara indrindra dia hoe misy fepetra mihitsy a, misy laminasa ao anatin'ny texte juridika entina hitsinjovana any amin'ny fahasembana, dia miara-miasa mavitrika izay a amin'izay sehatrehetra fitakina ny zon'ny sembana izay, na ny politika nasionala zany na ny plan nasionala zany zay terme hetsotsika azy, dia tsy mandeha rery ny AFAM fa miara-miasa iny plateforme de fédération des personnes handicapées sy ny fikambanana hafa. Manana zo toy ny olon-drehetra ireo izay manana fahasembanana.